Sy alalavitra ao anatin'izay resaka fahasalamana sy ny fanabeazana izay any isika io tontolo io no mahitana lesoka betsaka indrindra raha tao anatin'ny tranga izay nandraisan'ny Banque mondiale andraikitra zany ho an'ny teto Madagasikara. Maro tokoa ny lesoka hita tao anatin'izy ity raha ny fantatra nefa tao anatin'ny taona maro dia maro ihany koa zany ny volana ampiasain'izy ireo entina hanatsarana ireto tontolo ireto. Totosandroany dinikasa nanaovana tombana ny fandaniam-bola teo amin'ny sehatry ny fahasalamana sy ny fanabeazana eto amintsika nandritry ny 5 taona. Nahitana fiainana lehibe ny teo amin'ny sehatry ny fanabeazana tao anatin'ny 20 taona izay. Betsaka ireo lesoka ao anatin'izany ary ireo tokony asipanarenana tokony jerena manokana ireo toerana mbola tena misedra olana amin'ny sehatry ny fampianarana. Ary tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny momba ny mpampianatra firamina izay tokony hanana ny traikefa manara-penitra ary ao ihany koa ny fanefana ny volan'izy ireo. Ny sehatry ny fahasalamana ihany koa dia tokony mbola ampiana tosika kokoa. Nahitana fiainana 20 isanjato kosa ny tahan'ny fiarin'ny arikarenantsika tao anatin'ny 5 taona izay, zara raha nisy ny fitombona 2 isanjato. Anisan'ny olana lehibe nahatonga an'izany ny olana politika izay nisy teto amin'ny firenena. Ny fitonjarana dia ezahina hitovy ho an'i Madagasikara. Ho an'ny sehatry ny fahasalamana manokana dia ezahina ny manaparitaka ireo mpitsabo manerana ny nosy. Ny fahaizana mitantana no tiana apetraka etony. Ilay zao ny ministera fahasalamana fotsiny zao raha resaka ataoko hoe araka ataoko hoe ressources humaines dia ny professeur aparitaka eran'i Madagasikara, ny manampahaizana ny spécialiste aparitaka eran'i Madagasikara, ny docteur aparitaka eran'i Madagasikara, ny paramètre aparitaka eran'i Madagasikara. Zany hoe sina le samy daholo asina le mpiasa reny taona zany noeran'i Madagasikara. Resaka arabola indray dia tena manao le décentralisation effective mihitsy hoe mba tsy fangono amin'ny aty amin'ny pouvoir central na fotsiny le izy fa mba tena hoe manana maizy azy teo le toerana rehetrarehetra na niveau district na niveau commune. Ny fahasalamana sy ny fanabeazana moa no resana tao anatin'ny tombana. Eo ny sehatry ny fanabeazana dia ny fanomezan-danja ny fenitra eo amin'ny filana sy ny fahaizana mitsinjara ireo mpampianatra firamina no tena notsindriana. Ao anatin'ny fampianarana zany amin'ny ohatra amin'ny fandraisana aloha mpampianatra firamina ireo dia mijery ny filana zany ao nivon'le sekoly tsirairay zany na ny lycée na ny collège ny primaire zany dia arakaraka ny filana no ametrahana le mpampianatra zany mba hitovitovy zany mba ao anatin'le norme zany le resaka hoe ratio le fenêtre zany. Zay zany no anisany. Dia eo koa le hoe décentralisation ny activité atao ohatra paiement primaire zao ny UNFRENA dia fa tatanany terrain jusqu'au matoa. Ny collège koa zany ny UNF ny subventionné ny UNF zany dia déconcentré na paiement zany tanteraka any amin'ny faritra koa zany collège zay. Zay zany anisany politika zany ao anatin'ny tsy azo lazaina ho tena mahafa-po ny tombanezaka araka ny nambaran'ny solon-tena ministeran'ny vola sy ny tedi-bola. Ny tena imasona moa dia ny mba isian'ny fangararahana izay takian'ny CCOC na ny collectif des citoyens et des organisations citoyennes. Tokony hifototra sy hitotoka amin'ny famatsiana bebe kokoa ny lafiny sosialy isika ary eo ireo tombanezaka maro izay mbola miandry asa sy fanonavozana paikady entina miaro ny lafiny ara-sosialy. Ity dinikasa ity moa dia notanterahan'ny Banky Iraisam-pirenena, ny Ministeran'ny Fahasalamana, ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena ary ny UNICEF.